Salama daholo e! Androany aho zany hizara ny fahalalana kely ananako ahoana ny fomba fitazomana ny vera vin de safidianina koa hoe aiza le asiana divay satria na hiolaka aiza ianao na hiolaka aiza ianao de tsy maintsy invité amin'ny cérémonie any indraindray andro any an, na any am-piasana io na amin'ny inona moa zany bal mihaja io an, na invité ny sipa misakafo lesany an, na mi-invité olona ao an-trano nareo olona manan-kaja sy rehetra rehetra de tsara ihany an no mahafantatra an. Afaka hiteny ny sasany hoe ah ah tsy quoi io reveny amin'ny gobelet io mety foana io ah fa iny zany anazy iny fa ny olona izay liana sy te mba hivoatra zay no itondrako an'ilay fanazavana satria ny olona ange tsy hiteny aminao hoe tsy izy mihitsy fitazomanao doa inona moa zany verre à vin io tsisy hiteny anao an'izany mihitsy fa le appréciation le ahoana ny fomba fitsaran'ny olona anao Inconsciemment, ny hoe misipa côtianao hoa ianao mi-inviter sipa any amin'ny restaurant, manahirana ihany na sendra mba manao vacances dia miaraka amin'ny fianakaviana, hafa ihany any ny hoe ny olona mahafantatra zavatra. Zay zany ny fandehan'ilay izy. Amin'ny manaraka aho mbola hampiseho ahoana ny karazana verre rehetrretra rehefa misotro labiera na misotro rano na misotro zao sy zao fa androany zany aloha tsinjovana an'le mega de ny fomba fitazomana verre à vin sy fomba fisotroana verre à vin divay zany a zay zany no ataoko androany e zay no no azavaiko androany satria ny hein ny verre verre à vin zany a de misy mizara anankitelo izy ity atao ambany ity a de ny tahony a de ity calice ity Ka ity calice ity a de tena tsy azo kitihana mihitsy io satria ny antony a raha ohatra ka inona moa zany vin rouge de qualité a de mafana le divay satria le ny ny divay a de servi à une bonne température 14 degré ny vin rouge de ny vin blanc glacé glacé tsara eo amin'ny 5 degré eo. De raha ohatra ka tazomina ohatr'izao eh, ny ohatr'izao zany le ohatr'izao reny zany tsy mety mihitsy any satria reny inona moa zany cognac na digestif na na schnapps, schnapps na inona koa moa le anakiray ty, le digestif rehetra reny an, verre à rond le izy de de le atao ohatr'izao fa ny ny verre à vin an de tsy azo kitihana mihitsy ty. D'ailleurs maloto, maloto le divay hitany misy dia tanana ny inona moa zany ny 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 veranao hoentin'ny olona any ny veranao misy dia tanana tsy de mahalala fomba loatra le le jamona be le izy e ka le fomba fitazomana vera zay aloha voalohany de avy eo hoe hoe iza am'ireo no vera satria tonga am restaurant anao tsy hitanao hoe aiza marina ny tena fandehan'ity ka le fitazomana Vin verre vin zany an, de raha tokony ho izy, raha ohatra te hi-zeste hoe tena mba pro ianao zany de aty amin'ny vodiny aty e, aty amin'ny pied, de ity ny tige de ity calice, de ohatr'izao ny ankibenao ohatr'izao ein, de iny ianao zany mba mi-zestezesta miresaka amin'olona ianao de hay mapandy tay be ianao zany e, ein sady man- sady iny moa zany mi-aerer an'le divay any ianao zany miresaka ohatr'izao, fa iny zany an. Ohatran'ny hoe classe loatra e, raha ohatra miaraka amin'ny namana dia ohatran'ny hoe dia tena hoe dia classe be pro be an, fa ny tena tsotra dia raisina am pied izy, raisina am pied ohatr'izao an, dia iny ara no no classique satria standard fa le manao ohatr'izao zany tena tonga dia hita mihitsy hoe pro, fa raha ohatra te te hampiseho kosa nareo hoe tena ah zany kosa le Ein, raha te hanindry sipa lisany, hanindry sipa lisany an, de zao ny ataony lesany, mitazona verre à vin an, de tonga de maty loha le sipa e, tonga de dans le dans la poche ein, zao le izy zany ny idéal ohatr'izao ein, de normal standard ohatr'izao ein, fa jamais ny ohatr'izao, jamais. Jamais. Raha vao ohatr'izao anao mitazona verre dia tena tsy izy mihitsy. Dia maninona moa no hoe Ny vera ohatr'izao maninona ny tsy tonga dia revena amin'ny kaopy, revena amin'ny tony, revena amin'ny tony na revena amin'ny tony an! Fa tena fady kosa raha ohatra hoe mi-inviter olona ianao dia ny vera hi-serviavanao anao vin amin'ilay olona dia ohatr'izao an! Tsy mety raha ohatra olona mahafatapatatra kely ny olona, olona mihaja kely ny olona dia any ka io tsy voatery hoe olona manankarena be zany an zay vao manana inona moa zany vera isan-karazany fa tsika any Madagascar misy commode foana eo ametrahana vera rehetra rehetra dia mba atao mifanaraka amin'izy e satria ianao ve mahavoavidy robe-na firy mille ariary an dia Vera vin, indray mandeha, indray mandeha amin'ny inona moa zany amin'ny amin'ny fiainana mba mividy anakiray indray mandeha fotsiny dia izay. Raha ohatra ka tsy afaka mividy karazana inona moa zany verre isan-karazany dia standard ohatr'izao fotsiny dia efa mahavita inona moa zany karazana divay na bourgogne na bordeaux. Fa ny tena tsara dia Raha ohatra ka bourgogne no serviavanao an'ilay invité-nao an, dia verre bourgogne ohatr'izao, ngeda sady rond, dia ny verre à bordeaux an, somary matsoratsoraka ohatr'izao, vin rouge no tiako tenenina amin'io, vin rouge, ah, bourgogne, bordeaux, dia. Ny vin ino moa zany vin blanc an de kelikely le izy kelikely foana le izy fa hoe misy karazany isan-karazany le vin verre vin blanc an fa kely noho ny reto vin rouge reto le izy de vao mi-servir champagne de vera kely flute no tena tsara lavalava fa ato amiko ato tsy lavalava fa ohatr'izao indray mba ny style hita tato de natao ohatr'izao. Flûte, flûte en champagne, fa tsy champagne no nataonao ato, tena ozy ny olona tena oaly alika, tena tsy izy kosa zany fa flûte à champagne lavalava na inona moa zany ireny raha vao raha vao vin pétillant, vin pétillant le izy na mousseux. na prosecco fa raha ohatra hoe tena mbola mbola andalina lalindalina de raha verre champagne izy de lava be ny tahony de kely be aty ambony aty fa ny prosecco le izy somary lavalava ohatr'izao somary lavalava ohatr'izao ny prosecco, prosecco zany moa zany an vin pétillant satria ny champagne fantatrareo fa appellation d'origine contrôlée AOC zany hoe ny vin Produit ny vin inona moa zany pétillant produit any amin'ny région champagne any no azo antsoina champagne na dia samy champagne daholo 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 ny isan-karazany ka raha vao tsy avy any amin'ny champagne dia tsy manana lalana anao hiteny hoe champagne io dia zay no lazana an'izy hoe vin pétillant eh zay zany ny fandehan'io ohatr'izao le karazana vera tsy mampaninona indray mandeha mividy an'io nge dia mahafinaritra ilay ao an-tranonao hoe tena mba milay e. Dia rehefa tonga any amin'ny restaurant, satria tsy ianao no no hanao mise en place fa ny olona, dia indraindray ny verre à eau, raha ohatra zao ny ao an-trano mahazatra ianao manao mise en place, verre à eau ohatr'izao an, na ohatr'izao an, itony moa zany azo atao verre à eau ihany na dia verre fasiana soda na coca. Ohatr'izao. Fa ity mangamanga ity zany moa zay fantatro fa verre à eau a. Dia indraindray a ny verre à eau any amin'inona moa zany any amin'ny restaurant a, mitovitovy amin'izao ihany. Mitovitovy amin'izao ihany. Fa ny ahafantarana azy zany fa tonga amin'ny restaurant anao aiza le verre ho raisiko hoe ty ve le verre à vin ty sa verre à eau satria raha tonga ny olona avy any andeha hi-servir. Andeha servir dia tsy maintsy hanolotra vera ianao, dia sao dia le verre à eau ny atolotrao dia afa-baraka ianao amin'ny restaurant, fa ny ahafantaranao verre à eau izy an dia lehibe kokoa no verre à inona moa zany vin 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 rouge, lehibe kokoa le verre à eau, dia tsy dia voatery ho zay koa fa arakaraka le mise en place amin'ny restaurant an, fa ny ahafantarana azy an dia le vin le verre à eau à gauche à gauche foana ny verre à vin à gauche ny verre à vin rouge fa ny verre blanc à vin blanc moa zany de efa fantatro fa kely fa à gauche zany le izy à gauche fa any amin'ny restaurant tena luxe be no mampiasa verre à eau matsokotsoko misy tongolo ohatr'izao fa normalement verre à eau ohatr'izao zay ny fandehan'iny de avy eo le fomba fitazomana divay zany an eto Ah, indrindra indrindra champagne de standard eto tsinontsinona. De ankoatra le fitazomana divay a, de tsy maintsy misy style koa fa tsy hoe vao araraky ny olona le le divay de tonga de tonga de mandrafaka fa tsy maintsy misy inona moa zany fomba fankasitrahana le divay na geste technique koa anatin'le izy e, geste technique. De raha ianao no mi-servir olona ao an-trano, invité a, De tsy fenoinao hatraty le le inona moa zany le divay satria raha fenoinao hatraty le divay a de tsy afaka miaina tsy afaka miaina le le inona moa zany le le arôme le divay satria le olona tsy maintsy hanodikodina an'le izy ahafahana mamoaka tsara le arôme rehefa misotro de ataonao un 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 quart un quart hatreto. Zany hoe raha ny tena izy raha ohatra jerenareo le le divay ohatr'izao de amle partie le lehibe indrindra lava indrindra hatreo hatreo no serviavana an'le olona fa iny zany azonao ampiana foana iny raha ohatra ka lany le olona le izy a tsy tsy andrasana lany koa le izy fa tonga de de ampiana foana le izy fa ny mandro feno be a tsy mety a de efa nampiasako anao moa le fomba fanokafana divay tamin'indray mandeha iny a. Fa androany zany hoe ahoana le fiservivana an'le izy. De raha vao mandeha ny inona moa zany sokafanao le divay a de inona moa zany azonao anontaniana aloha zany ny olona hoe hoe mety aminareo ve ty divay ty a. Ny vin rouge raha ohatra ka hena, hena no sakafonao a de sakafo arosonao steak na entrecôte na ohatran'izany a de vin rouge no ataonao. Fa ohatra trondro, raha ohatra trondro ny laokanareo a de vin blanc, vin blanc na rosé, ka ny verana vin blanc sy rosé a, na ny rosé azo ataonao anatin'ny verana vin blanc na azonao atao anatin'ny verana vin rouge kelikely a, raha ohatra trondro ny laoka de vin blanc, be dia be ny tsy tia vin blanc de aleo maka rosé, fa raha hena no laokanao a Dia amin'izay fotoana izay an, dia vin rouge. Dia rehefa mi-servir olona, anontanianao zany, ah iza nisotro loatra zany, ok. Ah, dia rehefa hoe ah zay hisotro ohatr'izany dia dia hoe iza no hanandrana an'ilay izy. Tsy maintsy anontanianao ny olona hanandrana. Matetika tsy maintsy le inona moa zany ray aman-dreny lehibe indrindra ao amin'ny ao amin'ilay ao an-tranon'ilay invité-nao zany teneninao hoe hoe dadanay vao nisotro na i dadabe no nanandrana an'ilay izy. Ein, tsy maintsy atao iny fanandramana iny fa tsy tonga dia azonao tonga dia atao hoe ho serviavanao daholo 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 ny rehetrarehetra, tsy mety fa tsy maintsy andramana raha ohatra classe. Dia rehefa rehefa mi-servir an'ilay izy zany ianao an, dia lasa ataoko amin'ity ein. Dia ataonao kely aloha fa tsy tonga dia alefanao direct zany ilay izy an, ataonao kely aloha dia Manandrana le olona. Fa eo amle olona le eo ampanandramana io an de sady ataonao ohatr'izao ihany le inona moa zany le anaran'le divay le l'étiquette, l'étiquette zany ataonao ohatr'izao ihany an, amzay sady manandrana izy no mijery l'étiquette hoe zay marina, fa zay moa zany any am restaurant moa zany satria le raha mampanandrana ma dégustation olo ianao an de tiany ho fantatra hoe tena tia marina ve le pinot noir de Neuchâtel marina ve ty sa sa i Lalande Pomerol. Izy efa connaisseur fantany hoe Valponcelli zany an, de hoentinao io tavoahangy de asehonao fa any amin'ny restaurant zany fa ao an-trano koa azonao atao hoe hoe ity le divay de atoronao anazy de eo zany izy zany zavatra ny atao voalohany raha ianao zany asiana manandrana surtout any amin'ny restaurant zany na miaraka amin'ny sipa ianao de tsy maintsy tsy maintsy asain'ny serveur manandrana ianao tandremo tsy maintsy asain'ny serveur manandrana ianao an de de na tsisy zavatra fantatrao reo an. Geste technique tsy maintsy misy e, geste technique tsy maintsy misy de ohatran'ny ataoko zao, raha ohatra ka azonao tsindriana koa le le sommelier, sommelier le mpiservir divay a, ny serveur a, de ataonao ohatr'izao, zavatra ataonao voalohany a de jerenao le couleur, le couleur le le divay, na tsy zavatra fantatrao ao io fa geste technique tsy maintsy misy e, ah le couleur, ah de aorianan'ny couleur a de Etalenao le divay a, sady fofonanao, hitanao le fofona, da en même temps en même temps anao mijery an'le l'étiquette na divay le atoro le le serveur am restaurant, atoro ohatr'izao le l'étiquette sady mijery an'iny anao no maka fofon'le divay, rehefa vita iny a de andramanao kely, tsy tonga de sotroina daholo izy miaraka avy iny a fa andramanao kely. Dia tsy atelina, tsy atelina aloha ilay izy fa ahodikodina ao anatin'ny vava ao. De ahodikodinao zany. Ny olona mi-connaisseur dia fantany hoe zany le divay ni-commandeko sa tsia, satria anao na mi-commande Dubaï anao ohatra hoe Zweigelt de hoentin'ny olona avy any le izy a, matoa anao mi-commande Zweigelt, matetika ny olona matoa mi-commande izy de efa fantany, de eo izy mahafantatra hoe izy zany na tsy izy. De rehefa vita le le hanina iny a de atelinao a, de miteny anao amizay amle Le inona moa zany amle am serveur c'est bon hoe izy io hoe tsisy gout na inona moa zany tsy simba le divay an na tsisy gout de bouchon le divay de ok de rehefa ok ozy le olona i dadanay avy na i dadabe an de tsy i dadabe aloha inona moa serviavana voalohany fa ny olona hafa aloha serviavana fa ajanony eo ny dadabe olona hafa aloha ny serviavana le ao amle invitation zany de ny olona serviavanao voalohany an de i mama be. Ny vehivavy a farany be taona indrindra, tsy be taona indrindra moa zany fa ny zokiny indrindra no serviavanao voalohany. De serviavanao daholo ny vehivavy a, zay vao miverina amin'ny lehilahy ianao. Ein de lehilahy zay serviavanao tsy maninona izy satria i dadabe efa nahazo ny anjarany izy hoe izy no ni-goûter an'ilay izy. Ein de zay vao zay vao fenoinao le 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 tavoahangy miverina dadabe anao a, fenoinao. Fa le fenoinao io a hatreto ihany. Fa jamais ataonao be dia be tena ohatr'izany an! De zay zany le le fomba le divay. Ka rehefa manao tsinontsinona rehefa manao tsinontsinona misy règle koa le izy fa tsy tonga de tsinontsinona e any e de fandom-bera e fandom-bera e! Fa rehefa fandom-bera de tandremo tandremo an fa ny maso an de tsy maintsy anatin'ny maso fa tsy hoe fandom-bera e any any sira daholo e sao sao tsy mety. Ah surtout makany restaurant miaraka amin'ny sipanao anao dia anatin'ny masonao ny tsinitsiny tac le fandombera dia rehefa olona fandombera dia tsy maintsy manao an'izao anao hein ahoana tsy maintsy mitodika any amin'le olona mihitsy anao fandombera fa tsy tsinitsinina fotsiny dia dia vita dia zay zany aloha androany an dia amin'ny manaraka aho zany an hanazava ny ahoana ny inona moa zany ny sy la bière ahoana ny boisson hafa la bière moa no tena fandehany Inona labiera tsara sy rehetra rehetra, inona koa ny divay tsara a! Fa de fadio ry reto a ny mampiasa vera n'importe quoi a! Tena fadio tsy mety mihitsy zany satria investissement kely tsisy dikany a! Hoe gobelet ve no gobelet ve no iserviavanao divain'olona na verre à eau ve de ampidinina fotsiny le gandia a! Tsy mety zany fa aleo verre verre à pied foana. Zay indray aloha zany androany ka raha misy fanontaniana de Attention commentaire na mandefasa MP. Sur daholo.